Fotoanan'ny tantara eto amin'ny rta. Atolotry ny Malay Misaraka Group ho anareo izao indray ary tantara indray mihaino mitondra ny lohateny hoe Lonilony. Tantara nosoratan'i Algo Defson. Tovo sy Ainasoa ary Mirainy namelona ny tantara. Nandray feo sy nanantontosa, Tovo Andriambololona. Studio, Ny Prod. Lonilony. Aa, vita soamantsara ihany ki ny mariazintsika. Eny kiko. Dia faly amin'izay izany izao ny malalako? Oay, tena faliko. Izany? Nahoana moa no tsy ho faly e? Faniriako efa hatry ny ela ange ry Johary ka tanteraka ihany ity ny farany e. Marina izany kia. Sady haiko izany fa mba manontany an-dry fotsiny aho kia. Eny e. Fa tsapako hoe nanana ny lazany aloha ireny e. Sa ahoana ozy ndry? Afa-po daholo mihitsy ny olona nasaintsika. Tena faly aho aloha e! Raha ho anà manokana. Aa! Faly be mihitsy aho ko! Ka iza moa letsy no tsy ho faly amin'ireny a! Fa le ramatoa reninao aho no hitako hafahafa izany e! Tsy afeniko anao izany a! Ohatry! Fa hafahafa ahoana koa maman e? Ka izany e! Hita fa hafahafa izany izy ko! Izany aloha no tsapako tamin'ny fihetsiny rehetra e! Tsy haiko. Ka mba teneno ahy ary hoe ny antony mahatonga an-dry miteny an'izany e! Hitanao? Izy an, tsy mba nitsiky tamiko izany mihitsy. Amin'izay dia vao vita ny fanamasinana tany am-piangonana dia namantana mody avy hatrany izy fa tsy mba niara-paly tamintsika taty an-trano akory. Tsy afafako ve izany aminao? Tsy te hiteny betsaka fa raha mba fantatr'i Harisoa mantsy e! Eny e! Niteny kia izy fa tsy dia metimety ny fahasalamany a! Zany? Mety mbola hanome tsiny azy ihany ve izany re raha izany? Tsy fidiny azy nge hoa zany e! Eny e! Fa tsy maty k'lou ry reny ireny na zany ary ka! Izy nge ka na sendra mifanompo maso amiko ary dia angarihany aho e! Zany ve? Eny hoa! Humm! Amiko dia misy antony izany fa tsy fantatro fotsiny hoe inona. Ary sao mba tsy sitrany aza ny nanambadianao an'ahy e? Humm! Tsisy an'izany ry Ary a! Ah, iza no mahita Aza alefa lavitra ohatran'io ny sain-dry. Efa noteneniko ndry raha nisy izany e! Hay! Eny indray arako. Ekeko izany mba tsy hifandirana e! Izay akia no marina a! Raha dada sy neny a! Tsy mba nanisy olana amin'ny fiarahantsika izany mihitsy. Izany ve? Indrisy mantsy ry Neny. Haiko fa tsy faly tokoa izy. Eny hoa. Mazava izay fa miomàna ianao raha handeha hiasa e. Efa amin'ny 7 maraina ange izao e. Mbola eto am-pandriana foana tsika. Hay tokoa moa tsy fantatrao. Tsy miasa ange izahay androany ky e. An? Eny hoa. Fa ahoana ka? Te hitondra anao mivoaka aho. Hay kosa! Sempotra tamin'ny fanomanana ny raharaha fanambadiantsika loatra iny tsika dia mba mila mba miala voly kely kia. Dia aiza no tian-dry? Na dia tsy nahazo congé aza aho dia mba nahazo 3 andro kely fotsiny mba hiarahana amin-dry e! Marina hoe chérie? Tena marina an? Eny ho'a! Fa efa nivazivazy tamin-dry ve aho e? An? Aiza ho'a no tian-dry alehantsika? Toa tsy mino ako. Humm, ndao any Tamatave ary e! Sa tsy tianao any? Humm, tiako foana rehefa mety amin'ny malalako ka. Ay. Raikitra ary izany fa Tamaga e! Euh, androany dia ny androany ihany tsika dia miainga, ahoana? Oay! Faly be lesy ah! Ah, eo aloha atao câlin kely mihitsy ity vadiko ity ka. Ao ary moa e! Ianao koa dia mahita atao ery. Ary ndao amin'izay hiomana dia hifoha teto fa mandeha ihany ny ora ka, sao taraiky eto tsika. Fa henjana ianao raha hanao surprise a! Tsy nampoiziko loatra ko. Ka tsy nampoiziko koa nge ki hoe hahazo congé kely amin'ny asako aho e! Dia izay vao nolazainao fa tsy omaly hariva avy niasa ireny? Sy ndry koa izany, efa hoe surprise kosa ve dia. An! Ary ndao amin'izay hiala teto am-pandriana amin'izay hoa! Izany koa dia ataon-dry olana eo. Hay, zoto miala eto aho chérie a! Ndry koa izany izy. Eo moa Ao ary e! Ndao! Ie, ka inona akia ny commande-ntsika fa miandry ilay olona? Hay, variana be koa ne ahy e! Ataovy trondro nge azafady e! Ie, trondro akia ny anay a! Atao plat roa a! Ie, misaotra ô! Ary inona no mahavariana an-dry any a? Toa tsy miala any andrefana any foana ny mason-dry fa misy inona? Hitanao io vehivavy ampita io? Aiza? Ry, ry amin'ny latabatra akaikin'ny varavarankely ry no misy azy. Aiza izany e? Toa ohatran'ny tsy hitako izany. Io manao akanjo maintimainty io e! Hitanao, lasa any amboantsika koa izy dia tsy hita tsara ny endriny. Nandinika antsika foana ny nataony teo a! Fa vao tsikariny hoe nijery azy aho dia mody nitodika izy. Hum, ianao koa dia kely zavatra iasana saina ka. Hitako. Hum, hatreo aloha ny sakafo eo ambany maso fa aza miasa saina amin'izany ka. Efa io ny sakafontsika, mazotoa ndry, ao. Hay tokoa. Hum. Ao, samia mazotoa ary e. Ee. Iza tokoa re io vehivavy io e? Shh, aleo ankafizana ity sakafo matsiro ity fa toa ohatra harary amin'izany fotsiny ny lohako ka. Mahafinaritra ery aty amin'ny plage aty e! Jereo ndry fa faly be daholo iretsy tanora iretsy mankafy azy. Hitan-dry? Jereo! Ohatry. Eo! A! Fa inona mahavariana an-dry e? Ie, mahafinaritra tokoa ity ka! Tsy azoko koa ndry ity ka! Fa inona foana izany no mahavariana an-dry a? Toa ohatran'ny tsy aty mihitsy ny sainao fa ahoana, misy inona? Ka mbola niserana teo ilay vehivavy. Fa inona, itsy vehivavy. Fa inona anefa izany ny olan-dry amin'izany a? Mety mba sendra hoe niala sasatra taty amin'ny plage taty koa izy ohatrantsika ko inona ny olana amin'izany? Ka ohatra manao fihetsika hafahafa izany nge izy e! Sy aza miasa saina amin'izany hoa ianao. Sa tena zava-dehibe ny antony tokony hamantarantsika azy an? Aa ka. Dia izany ko. Tsy dia izany loatra. Dia mba mifantoha amin'izay moa ny saina e! Ao ara fa ezaka aho lesy a! Zany chérie a! Humm, zay ahay. Ary ndao amin'izay tsika hilomano sa ahoana? Ndao ary e! Ein ka ampianarina milomano ndry? Ie! Fa za koa nga moa mahay milomano ka! Ampianaro aho! Fa tandremo fotsiny entina any amin'ny lalina be a! Aa ao fa tsy zoetiko e! Ao ary! Jereo tsara aloha ny anaovako azy a! Jereo tsara, ohatr'izao, atsipy ohatran'izao ny tanana dia ny tongotra indray atsipatsipako ohatr'izao, aa atraka kely koa ny loha. Sao dia mantsy idiran'ny rano ny orona a! Hitan-dry fa zao e! Ah, zao mihitsy, zao. Toa io indray ilay vehivavy, ry avaratra tsy lavitra iry. Nijery tsara anay izy dia vao nitopy maso azy aho dia mody nitodika any an-kafa izy. Ohatran'ny hoe dia manara-maso izay ataonay mihitsy izy izany an! Hitan-dry zao, ohatry. Fa toa ohatran'ny tsy mijery anah akory nge ndry fa ahoana e an? Azafady Fa lesy. inona indray? Azafady lesy Johary a! Eo ary e! Ein, alefaso ary. Ao aloha, ao fa tazomiko ny lohan-dry, ao. Tazomiko ny loha sy ny tanan-dry. Zao. Aa, toa entinao aty amin'ny lalina be ka! Aoka ka! Tsy maninona izany io. Aa, aoka hoa! Iss, ndry koa izany iss. Ao fa hoentiko miverina ary e! Ao. Dia mbola io foana ilay ramatoa manara-maso anay. Jereo ange ity ataony e! Tsy miala aty aminay mihitsy ny masony roa. Otri, nankaiza koa ary i Harisoa teo e? Sa ve nankany amin'ny douche ve? Malala a! Fa izy ndry teo e! Fa misy inona? Toa ohatran'ny niantso ny anarako ianao? Za mbola naka rivotra kely tao ivelany tao fa mafana loatra ato an-tranoko. Hay ve tao ivelany tao ndry e? Neveriko fa tany amin'ny douche azako. Fa zao tokoa a! Hitako niserana tao ivelany tao indray ange ilay vehivavy e! Za indray le vehivavy fa vehivavy izy zany e! Ka le vehivavy manara-maso izay ataontsika iny foana lesy a! Tena misy zavatra tiany hatao mihitsy ngamba matoa izy manao ohatr'izany ka. Ny zavatra mahagaga anefa dia mody tsy mijery izy raha vao tsikaritro. Toa hafahafa ihany. Marina moa o? Dia matahotra azy ve izany ndry ka an? Inona koa no vitan'izany vehivavy izany nefa e? Tsy hitako. Aza manao an'izany ialahy fa tsy hainao akory anie izay namany any ambadika any e! An! Ho anà manokana aloha tsisy atahorako an'izany e! Sady tonia koa ny fon-dry fa aza mora taitaitra be ohatran'izany e! Aa! Aleo mihitsy tsika mody ka! Tsy tamana aty intsony aho. Fa hody ahoana sahady koa e? Mbola manana iray andro tontolo nge tsika rahampitso e! An! Aa! Za hody rehefa tsy hody ianao. Eo ianao fa handamina ny entako aho izay. Inona koa ary no maha tezitezi-poana an-dry ohatran'izany ry Malala a? Dia hody androany tokoa ve izany tsika? Fa marenina ve ity rangahy ity e? Ndao aho hody fa tsy mahapetraka aty intsony aho. Eny indray ary e! Andao atao anie ny sitraponao. Fa atoroy ahy aloha izany vehivavy izany raha hitanao fa anontaniako azy tsara mihitsy ze hanarahany antsika fa tsy tiako izao a! Ka izy aza toa mitsaotsaoka izany ko! Vao tsikaritro dia manao tari-dositra tsy hita tampoka. Izany ve? Ieko! Izay ange mahagaga ahy e! Dia inona izany no tokony hatao e? Fa raha hitako aloha izay dia tsy maintsy ho enjehiko ary tonga dia anontaniako azy tsara hoe inona no tediavinao? Aa! Ny tena mety sy tsara indrindra izao hoa dia ny lalana mody no izorana. Tonga any Tanà mieritreritra ny tokony hatao indray raha sanatria ka. Hoe hanaraka antsika any an-tanà koa ve izy? Ko raha tsy inona ko. K'enao angaha mahalala izay tetika maizina tiany hatao any e! Ohatran'ny olona efa hitako izany nge izy fa tsy mety tsaroako hoe taiza e! Miezaka mitadidy aho fa ee e! Hum, ny ndry koa tsy. Andeha hiasa amin'izay ary Harisoa a! Ahoana hono sisa ianao teo? Ianao koa tsy maheno mihitsy ato kay! Andeha hiasa amin'izay aho a! Fa mbola misy inona fa inona mahavariana an-dry ato e? Avia aloha ianao ka! Ao, mipetraha mihitsy aloha. Fa ahoana fa misy inona? Vetivety ihany nge e! Humm, dia mihaino an-dry ary aho. Zao an! Efa handray 5 volana ihany ity ny kiboko ka tsaratsara angamba raha mijery mpanampy amin'izay tsika. Ho avy aty ihany io ilay mpifanahy fa mbola mianatra be hono zareo izao dia tsy afaka maka aty raha tsy efa akaikikaiky ho teraka mihitsy ako. Humm, marina aloha izany e! Fa olona ohatry ny ahoana anefa no tian-dry an? Ndry mantsy no tena hifanerasera aminy ato isan'andro isan'andro ko. Aa, mba olona matotra letsy a! Humm, marina aloha izany e! Fa ao fa ho ezahako jerena any e! Rehefa le za mandeha mankany am-piasana iny dia hiezaka hijerijery aho. Somary hanontanontany an'ireny namako ireny koa aho. Izay mihitsy. Mino aho fa tsy ho sarotra tadiavina izany olona atao mpanampy izany e! Asa an-trano rehetra moa izany no ampanaovina azy? Ee, manadio trano sy mahandro no ilaina azy ka! Efa eo ihany Rasoa manasa lamba ko. Ay, ok ary e! Eo fa hiezaka aho dia aleo fa tsy maintsy mahita tsika e! Aa, ary izay fa lasa aloha fa ho tara eto amin'ny farany ko! Eny ary re vadiko a! Dia mirary tontolo andro mahafinaritra ho anao. Zay ary fa bisous ndry. Mouah. Mouah. Oadray! Tara be indray aho ity. Aa! Aleo mandeha haingana ihany ka. Oadray! Ary misy olona mikopa-tanana ange io e! Andraso hoe ampamonjena sisiny aloha ny tomobile fa inona koa ary ny ilain'io vehivavy io. Manao ahoana Ramose Johary? Audrey, ary olona mahalala nefa olona mbola tsy hitako akory a! Ie, manao ahoana ianao? Misy ilanao ahy angaha? Ie, tsy izany tompoko fa mitady asa aho. Sao dia mba misy azoko atao any aminareo na dia mpanampy ihany ary dia efa mety e! Aza mampiresaka e! Olona ohatranao izao koa ve dia izao ny paozinao dia mendrika anao atao mpanampy an-trano? Maninona ka? Mampiresaka eo fotsiny ianao. Aa! Tara fa toa ohatran'ny laniana ho eto fotsiny ny fotoanako ka! Tena marina ange izany tompoko e! Mitady asa izay misy hoa za a! Miangavy re fa tena sahirana ahy e! Humm, eny e! Fa iza aloha ny anaranao raha tsy mahadiso e? Ein, dia avy aiza ianao? Humm, i Misa tompoko no anarako. Hay Misa? Humm, avy any Ambatolampy izay. Humm, ary taiza no nahafantaranao ny anarako? Nisy olona nandalo izay teo dia mba nanontaniako ka. Hay moa! Aa, ka momba an'ilay resaka teo an, mitady mpanampy an-trano tokoa izahay fa tsy afeniko anao aloha izany e. Fa izao ny ataontsika, miverina eo aho rahariva amin'ny 6 fa amin'izay aho vao mirava. Eny ary tompoko ô! Misaotra anao mialoha fa tena ho avy aho. Ie, izay ary fa alao aho handeha fa tena tara be mihitsy aho. Eny tompoko. Misaotra betsaka an! Hum! Hafahafa indray iny olona iny ka! Jerena ivelany toa ohatran'ny mba madio ihany nefa asa hatrany ve no tedaviny? Hum! Ho hitako eo rahariva izay tena momba azy e! Mahagaga koa fa tonga dia fantany tsara fa mitady mpanampy izay. Fa ahoana ary? Misy olona izany fa aleo aloha jerena. Tonga sahady ve izany Johary sa iza izany e? Toa misy vehivavy miandry io. Andraso hoe jereko tsara avy eto. Ohatran'ny mikombokombona koa izy ity dia tsy hitako tsara ny endriny ko. Aa, andraso atonina eny ka. Manahoana e? Ahoana keny ianao izay azafady? Manahoana Madame Harisoa? Za le olona hiasa ato aminareo. Efa tafaresaka izay sy ramosenao tamin'ny maraina dia nasainy tonga aty aho. Hay! Ka mandrosoa ary ianao e! Ndao ary e! Mipetrapetraha ary ianao e! Ao mipetraha eny ambony seza eny. Misaotra tompoko. Fa iza moa ny anaranao? Dia mba lazao ahy koa izay mahakasikasika anao e! I Misa tompoko ny anarako. Dia avy any Ambatolampy izay. Hitady asa no anton-diako eto Antananarivo ka sendra vadinao aho tamin'ny maraina dia nasainy tonga aty. Izany e! Faly mahafantatra anao aloha e! Fa tena vonona hiasa izany ianao? Tena vonona aho tompoko. Ah, efa ato ianao? Eny tompoko. Misa moa? Ie. Araka ilay efa nifampiresahantsika tamin'ny maraina dia tonga aho. Hum. Ka ahoana, mety amin-dry ve izy Harisoa an? Ka avilo ianao aty an'efitra ambadika aty vetivety ka. Hay, ie. Vetivety ary aloha Misa a. Hiresaka kely vetivety izay. Hum, fa ahoana, misy inona akia an? Fa matoky an'io vehivavy io ve ianao? Ohatran'ny hoe mihaingo be izany izy nefa dia hiasa an-trano ve ianao sa ataony? Humm, tsy maninona izany ki io a! Sa ny malotoloton-draha i ary ve no karohana ozy ndry hein? Sy ianao koa tena tsy. K'izany ko! Humm, dia hitantsika eo ary izany e! Ary sao mba sipanao tany ambadimbadika tany ary io? Sy aza miteniteny foana ianao ry Arisoa a! Sy! Tsy manana sipa any ambadika an'izany aho fa ianao ihany ny vadiko dia zay. Mazava? Iza no mahita ko? Toa efa tsara resaka tany ery nge reto nareo ko. Humm, ndry koa zany e! Tafiditra ato anaty lapa akia ndry ty ry Paty a! Asa e! Ela niaretana loatra ka tsy ho vitako intsony ny hitazan-davitra. Tsy maintsy alaiko amin'izay ny anjarako e! Efa nahazo tsodrano tany amin-dRamatoa Ralisy renin'i Johary aho izay vao sahy niditra tato. Raha mba fantany mantsy fa za nge le Paty niara-nianatra taminy tany andafy nampanantenan-dRalisy ho vadin'i Johary e! Tamin'ny fahatongavako anefa dia gaga fa efa nanambady an'i kala ratsy tarehy be Iarisoa io Johary. Tsy maintsy mitodika aty amiko ny fitiavanao ry malalako a! Humm! Marary loatra ny foko mahita anareo miaraka. Eny vitako hatramin'ny nanara-dia anareo hatrany Tamatave aza. Humm. Tsy hampangina ny foko intsony aho fa miala tsiny aminao ramatoa kely Harisoa a! Aleo aloha matory hivoahan'ny maraina ka hanombohan'ny lalao e! Toa mahavelombolo sahady izy izany. Noditana amin'i Neny Ravelo koa aza moa manome toky. Asa e! Rehefa tena nandinika an'ity hoe misy ity aho dia olona tena tsy vaovao amiko intsony mihitsy ka. Ny mahagaga ahy anefa, isaky ny hitadidy azy aho dia marary be fotsiny ny lohako, tsy mety tsaroako mihitsy izy. Hatreto aloha dia mizotra tsara ny lalao e! Aleo afangaro ato anatin'ny laokany aloha ireto vovo-kazo tany amin'ny Nendravelo ireto. Ody mahaleo monina hono izy ity ko! Zay fa mifangaro tsara. Ary aleo aterina amin'izay f'efa miandry kala ratsy iny. Madama ô, ito amin'izay ny sakafonao. Hay, ataovy eo akia fa ho avy aho a! Eny tompoko ô, mazotoa madama. Misaotra, fa hono hoa, mba mipetraka kely aloha ianao azafady e! Fa misy inona indray ary toa mitady resaka izy ity. Aa, ahoana izay? Raha azonao lazaina, inona moa no antony nahatonga anao hiasa an-trano fa tsy mba asa hafa e? Raha ny fijeriko anao mantsy dia toa olona tsy mendrika hanao an'izany asa izany ko. Azafady raha mety hatohina anao ny fanontaniako. Mafy ny fiainana madama a! Raha ny marina dia niasa tamina toeram-pisakafoanana vahiny aho taloha. Dia nikatona tampoka ilay izy dia tsy nahita asa intsony aho dia tapa-kevitra hanao izay asa hitako satria tsy vitan'ny mipetrapetraka fotsiny ny fiainana e! Hay ve e! Tsisy hiteny aminao marina izany aloha eo e! Aoka fa mazava amiko tsara e! Afaka mandeha amin'izay ianao raha mbola hanao zavatra. Misaotra madama a! Eo aloha ianao fa hiomana ho any amin'ny malalako aho tolakandro. Oui! Oadray! To, to misa fa hanao inona aty ianao an? He, Ramose Johary! Fa inona koa ary ny alehan'ity vehivavy ity aty e? Jere izany fitafy anaovany, manintona maso be. Zara raha fitafy. Tonga mahamangy anao aty aho ka! Sa tsy azoko atao ve izany? Ka raha mety hampisy olana eo amin'ny vadiko anie izao zavatra ataonao izao dia tsy mety kosa e! Aiza kosa e! Tsisy an'izany. Tsy ho ary ô! Ahoana ny anao e an? Aza, sady aza mitakosina be amiko sao dia, hum, sao misy miditra tapaka eo ka loza ka! Aza matahotra ianao fa tsy hisy hiditra izany eo ka! Za ange manan-dresaka tiana hampita aminao e! Ie ka alefaso ary ny resaka ao fa mihaino anao aho e! Dia somary haingana ianao fa za tena mbola be asa a! Za le tovovavy antsoina hoe Patty. An? Maninona tsara? Eny hoa, za le nianatra tany France nampanantenan'ny mamanao anao. Fa nahoana kay ianao no tsy nahandro ho fahatongavako ry Johary a? Za nefa efa tena nanantena anao fatratra. Patty zanak'i Ratovo ve ianao? Oui, voalazanao. Tena mba tsy nampoiziko indray izany a! Dia maninona izany ianao no mandainga hoe Misa ny anaranao a? Ary nandainga koa ianao fa nilaza fa avy any Ambatolampy? Ka tsy maintsy nanao an'izany aho mba hahatafidirako ao aminareo ko! Mbola tena tia anao anie za ry Johary e! Ndao hotanterahina amin'izay ny fanirian'ny mamanao. Humm, tsy mety intsony izany ry Patty a! Fa maninona e? Ka ataoko ahoana aminao ny vadiko e, hein? Sady tsy anjarako ianao matoa tsy tafiaraka tamiko e! Ataoko ahoana moa no ity olona mbola tsy hitan'ny masoko akory na dia notenenin'i Neny tamiko aza ny mombamomba azy rehetra? Efa haiko koa fa misy tetika ambadika Neny Neny sy Ingahy Ratovo dadanao ny hampiraisana antsika. Haan kosa e! Lasa lavitra loatra ange izany fisainanao izany e! Ka zany ko! Mba fantatrao moa fa miankina betsaka amin'izany ny fiainanao? Orinasan'ny raiko nge ty misy anao ty e! Ka ny tena tsy azoko nge dia hoe inona ny tombotsoa mety ho azonao ka hanaovanao an'izao rehetra rehetra izao e an! Raha harena nge efa anananao izany e! Ka inona indray tsy azoko? Ananako tokoa raha ny harena fa tsy ampy ny fitiavanao aho Johary ah! Ianao anie olona mbola tsy nifanerasera tamiko firy akory e! Dia ampy hilazanao ve izany fa tianao aho an? Efa hitako matetika ianao tamin'izaho nanao vacances taty Madagascar. Izany? Ie. Ary efa nisy fotoana nandalo tany an-tranonareo aho fa tsy nahatratra anao tany. Tamin'izaho hody indrindra no nifanena tamin'ilay vadinao amin'izao io. Faneno teo am-bavahady izay. Hum. Mbola mpianatra teny amin'ny lycée mantsy nareo tamin'izany fotoana izany ary nilaza fa hitady anao koa io zazavavy io. Hum. Naverin'ny mamanareo anefa izy fa ianao hono mbola tany amin'ny dadatoanareo ko. Hay! Ny andron'iny ihany no niverenako tany France indray hanohy ny fianarako. Fa mahagaga ahy dia ny tsy mba nahalalanao anah mihitsy ry Johary a! Ka tsy voadiniko mihitsy aloha ny fisianao e! Fa maman koa talohan'ny nivadiana sy Harisoa niresaka momba anao foana izy ary nandresy lahatra be ahy mihitsy izy ny hitady anao nefa hum tsy afaka nanao an'izany mihitsy aho satria efa niaraka tamin'i Harisoa aho. Ataoko ahoana moa no filazako aminy hoe efa misy olona vadiko any ho any fa mbola mianatra any France? Humm tena miala tsiny aho fa tena tsy vitako kosa aloha izany e! Dia tsy tianao mihitsy ve za zany na dia efa zao mihaona mivantana aminao zao aza? Tena tsy mety intsony izany kipa ty a! Tena mampalahelo ahy Harisoa raha hisy an'izany. Antray kosa e! Sady efa bevoka ange kay izy izao e! An! Tsy te hanome alahelo azy mihitsy aho sao dia hisy fiantraikany amin'ny zaza ao an-kibony ao ka! Marina e! Tsy ho ary kosa e! Fa mba tiako ho fantatra hoe fantatr'ireo ray aman-dreninao ve izao zavatra ataonao izao an? Le ianao mipetraka aty aminay io izany no tiako tenenina. Tsy fantatry ny ray aman-dreniko izany ka! Mamanareo koa anie no nandrisika anah e! Fantany tsara fa mila mpanampy nareo dia nandrisika mody hikarakara anareo izy. Mba tsy mety kosa aloha izany ataon'i maman izany a! Reny niteraka ahy ihany ve rangahy dia mahavita mamotika ny fiainako ohatran'izany? Ein, dia ahoana hozy ny ray aman-dreninao raha sanatria ka fantany izao ataonao izao an? Tsy haninona antsika izany izy ka! Tsy haninona antsika? Oui! Satriny aza ange tsika no lasa mpivady e! Satriny ahoana koa e an! Tsy azoko izany! Tsiambaratelon'ny ray aman-drenintsika izany ka tsy misy tokony hidirantsika loatra. Humm! Eny e, fa ndana aloha ianao mody amin'izay ka! Tandremo fotsiny manao zavatra mampalahelo ny vadiko ao an, miteny aho izay! Andeha mihitsy ary aho e! Fa aza adino ny resako taminao teo a! Humm! Tsy zakako loatra ny mahita anareo mifaneho fitiavana kanefa tsy mba omenao aho na dia sombiny kely akory aza. Lasa fa mazotoa ianao e! Rahariva mihaona. Mazotoa, mazotoa. Vehivavy mitonatonana. Ianao ve no hanimbako ny tokantranoko? Humm. Fa ny tena tsy mazava amiko dia ilay hoe tsiambaratelon'ireo ray aman-dreninay. Raha araka ny tenenin'i Dada tamiko mantsy dia misy ampaham-bolan'ny zareo mihodina ihany hono amin'ity orinasa ity. Eny na dia Ratovo aza no misoratra fa tompony. Humm, dia inona re izany no ao ambadik'ity tantara ity e? Toa mahakarary an-doha fotsiny izy izany ka. Mba aiza foana ary misy e? Ny andro ity efa hariva ihany mbola tsy hita izy. Hum, sa izay mampaneno sonnerie izay e? Ndraso jerena. Fa taiza ianao izao vao tonga nefa mbola be dia be ange ny raharaha miandry anao e? Odry, fa ahoana e? Nandindihako? Ary mba amboary kely ny famalinao a! Mpiasa ange ianao ny ato aminay e! Mpiasa hono. Ianao aza no tokony ho mpiasako. Izay ianao zanak'olona mahantra io. Fa inona ity mampime anao amin'izany e? Mampime an'ahy ianao ko. Inona hoa le mampime? Le zavatra teneninao. Le hoe? Ok aloha e. Fantatrao eny ihany ny marina dia ho fantatrao. Raha mitohy izao ataonao izao a! Dia miala tsiny aho fa tsy afaka hitazona anao intsony izay. Za aloha dia tsy hiala e! Raha tsy hoe miara-miala angaha tsika? Maninona tsara? Adala angaha ianao? Eo fa adala ary aho e! Ho hitanao eo ihany. Hafahafa ange ianao izany ry Misy e! Tsy hafahafa aho e! Ianao mihitsy no hafahafa. Ary sao dia mba mamo ary ianao ity? Mandre fofona toaka aty amiko angaha ianao? Ka tsy mampino ahy izao fihetsika izao ka! Tsy nampoiziko e! Ialako tsiny izany raha tsy nampoizinao e! Izay vao hanana hevitro aho aloha. Fa nisy inona marina ary no manao fihetsika ohatr'ireny Misy e? Sa mitombina ihany ny eritreritro fa sipan'i Johary tany ivelany tany iny vehivavy iny? Enao aloha ramatoa kely Harisoa dia hahita angano manomboka androany e! Hum, ataoko leo ato ianao ka tsy maintsy hiala moramora foana. Dia ho anjaranay sy Johary amin'izay ny sehatra. Johary a! Manana resaka kely atao aminao fa aza mbola matory aloha. Hum, fa misy inona akia? Dia sanatria ve nanondrana tato sahady Paty e? Ny aza hitako. Zao lesy a! Ohatran'ny tsy mety amiko ny mpiasa trano hitanao. Tena tsy tiako maizina. Fa misy inona e an? Inona mahatonga an-dry hiteny an'izany? Manao fihetsika hafahafa amiko sahady ko. Ary tena mampivody fo ny ataony an! Hum, tantarao mihitsy hoe nisy inona, tantarao tsara. Ndraso fa tantaraiko anao tsara e. Dia izay no fihetsiny teo. Amin'izay, miavonavona izay tsy izy. Fa hono ho'a ry Johary? Hoe? Sao dia mba sipanao tany ivelany tany marina izy iny fa mody gisa ato fotsiny nareo e? Efa hoe tsisy an'izany ho'a fa mba maty kisa ndry aho e! Tsy sipako izany ki Paty a! Ohatray misa mantsy e! Tsy mety tokoa anie izany nataony izany e! Aleo fa teneniko mihitsy izy raha maraina ka! Fa iza ilay hoe Paty? Tena misy zavatra afeninao anah mihitsy ry Johary ka! Hum, tsisy zavatra afeniko aminao izany hoa! Ary maninona moa raha mitady olon-kafa dia roasina any io misamisy io e? Sady tsy mahavita ny asa tokony ataony kory ne izy e! Izany ve? Na androny izany moa ratsy anie izany e! Tsisy tsirony mihitsy! Kory raha ny asany? Hum, tsy mety izany ry Harisoa a! Aleo ialana nenina kely ihany izy aloha sao dia mba misy fivoarana e! Ary toa mbola miaro azy foana ianao e! Tena misy relation angamba nareo ka! Tsisy an'izany hoa fa ndry koa izany e! Ary ndao hatory amin'izay kia fa inona koa ary ity mila vanona ity a! Miteny anie fa raha marina izany eritreritro ratsy izany dia ho hitanao eo ny tohiny e! Inona no mety ho tohiny kia ramatoa kely Harisoa? Any anio ihany fa ho hitanao tsara izany Harisoa izany. Aza manandry fa tsisy atakaloko an-dry izany e! Ndry dia ndry irery ihany no tiako sy vadiko. Zao ary, mba tsy halavan'ny resaka a! Rahampitso dia rahampitso ihany dia roasy hiala ato io misamisanao io. Hein? Tsy maintsy roasina! Mazava! Aleo fa hiteny azy hoa za aloha rahampitso o! Aleo aloha izay no atao sao dia sanatria hitatra lavitra be ity raharaha ity ka hahatonga olana be eo amin'ny ray aman-dreninay roa tonta eo. Tsy maintsy roasina izy raha mbola tianao koa. Mazava angamba izay. Hum, hay kosa. Tsisy miala zany eo ramatoa Harisoa a! Hiditra amin'ny deuxième plan amin'izay aho fa tady hivadika ity tantara ity an! Hum. Toa tsy nandaitra koa ny nody nomen'ilay ramatoa tsy vanona iny ko! Hatramin'izao tsy hita izay vokany. Paty, mila miresaka aminao mihitsy aho. Avia ianao aty. Fa misy inona akia ry malalako a? Malala malala anao tamin'ny vina moa ahy an! Sady moramora ianao sao henon'i Harisoa eo izany. Dia maninona anefa raha henony ka? Paty a! Tsy mety nge izao ataonao izao e! Mety tena mety izao ataoko izao ka! Sa adinonao ny resatsika omaly an? Eny e, tsy hoe adinoko ny resatsika omaly fa mila eritreretina lalina kosa ry Paty a! Eritrereto haingana ary sao diso aoriana loatra vao manenina e! Fa, fa inona mihitsy no tena tian-dry hatongavana ry Paty a? Lasa vadinao ko. Dia misaraka amin'i Harisoa ianao. Dia raha tsy misaraka izay dia inona ny ataonao an? Dia ho hitanao tsara eo izany Paty izany ka. Fa maninona loatra ary ianao no manao an'izao e an? Tsy maninona. Sao dia mba tsy rariny ry Paty a, marina e? Avelao izay hiaina malalaka fa aza aza kotabaisina ohatran'izao ny tokantranonay ka! Tena marina e! Ka efa hainao tsara anie fa tia anao aho dia ampifilafilanao e! Aa sady aza misakambikambina ohatran'io moa ry Paty sao dia miditra tampoka eo ny vadiko, marina e! Mialà hoa ianao a! Mialà hoa! Hay kosa dia vitanao hatramin'ny manifika ahy an! Ho hitanao tsara eo! Ndry, toa nirity ny kala, nakapo mafy ny varavarana. Inona loatra re no tena tian'iny vehivavy iny atao e? Sao dia mba tsy fitiavana fa zavatra hafa e? Hum, mila fandinihana mihitsy izao sao dia hivadika zavatra hafa ka, marina e! Fa inona koa ity nahazo an'i Misa tampoka teo? Toa nihazakazaka nandeha nivoaka. Sao mba tsy zakany aza ny tenin'ny vadiko? Shh, vao mainka amin'ny ilako azy e. Avelao koa handeha any fa mandreraka fotsiny ato. Miala tsy noroasina akory. Fa naninona tampoka izy iny ry Johary? Hay ndry tonga. Fa lasa aiza izy teo? Lasa nandeha nivoaka any. Fa inona no teneninao azy? Noteneniko taminy fotsiny ny toetra tsy mety nataony dia iny izy lasa niritina iny ko. Fa ho aiza anefa izy teo e? Humm, tena tsy haiko mihitsy. Sy avelao ho any koa e! Androaka aza ho ataoko. Marina akia izany ah. Aotra e! Fa aiza ary no nametrahako an'le dossier napetrak'le karana ray omaly iny e? Tena lany aiko mihitsy aho fa tena tsy hitako hoe nankaiza. Hatrany anaty kitapo no sahavaiko daholo fa humm tena tsy any. Sa sao dia adino any an-trano ary? Dia ahoana ny atao? Hiverina any ve? Tsy mba misy olona azo mba irahana ao koa moa ko. Tsy maintsy ho alaiko vetivety ihany rangahy zay fa ilaina maika zao ah. 3 andro androany izay no nandehanana amin'isa fa mbola tsy niverina ihany. Nefa dia mbola ato daholo ny entany. Humm, hitady mpiasa vaovao indray angamba ka. Efa mandreraka ahy loatra ny raharaha ato an-trano ato, mila tsy ho araka. Tsy tokony hanao vizana be loatra intsony koa aho amin'ilay zaza ato an-kiboko. Humm, fa amin'ny firy tokoa moa izao? Hay, efa amin'ny 11 atoandro. Andeha hikarakara sakafo indray fa sao atoandro loatra ka. Ry Johary koa anie dia tsy mba manadihady akory fa izao fatim-behivavy rehetra rehetra izao dia entina miditra ato an-trano any daholo e. Aiza no tsy ho sendra ny taolana? Vehivavy jejo be ohatran'ireny ve rangahy no entina ato am-piasa trano? Tena mampiomehy ka. Ary aleo aloha ny laoka ny andrahoina mialoha. Dia inona indray izany no atao laoka androany? Ah, ity ngamba ka. Ary ny sofiko ve no maninona fa ohatran'ny mandre famindran'olona ange aho izany e? Ndraso hoe henoko tsara. Hay, tena misy olona izany. Andriamanitro ô! Toa manampina ny masoko. Dia nobataina aho marina fa iza izany e? Vonjeo e! Tonga dia ampidiro anaty fiara izy ry zalahy a! Avelao aho! Dia andao hitsoaka miala amin'ity tanàna ity haingana sao dia misy mahatratra eto e! Malakilaky lisany! Avelao anareo aho za! Vonjeo e! Vonjeo! Oadray! Fa tomobila inona koa iny nirifatra niala tao aminay iny? Quatre quatre maintimainty. Dia sanatria ve? Andraso hojereko haingana ny vadiko. Dia sanatria ve? Aleo miditra ato an-trano haingana. Tena mikorontana be ato izany. Iarisoa a! Iarisoa! Fa aiza ianao e an? Sa mety nentin'le fiara an-keriny ve an? Aa! Tena aleo rangahy enjehina iny e! Aleo, aleo maka basy haingana aloha na izany na tsy izany. Aiza moa no nasiako an'iny? Ah, ty ka, ty. Dia aiza koa ny lakile an'ny tomobile? Hay moa ity am-paosiko ity ihany an! Tena efa miasa saina koa aho. Ary aleo mihazakazaka mivoaka ny trano sao dia sao tsy hahita intsony an'izay nalehan'iny tomobile iny teo. Aa! Anaovy aloha ny haingana ity. Lasa izao rangahy. Avelaonareo hoa zahay e! Mifona re tompoko ô! Mifona ahoana? Vita fona angaha ny nangalarin-drin'olona saika ho vadiko ka an! Fa iza kay ianao izany e? Dia iza ilay saika lasa vadinao? Tsy fantatrao ah! Esory letsy ry bazy ny tapi-masony io ah! Dia avelao hifanatrika aminy aho. Kay! Io. Zay! Hitanao tsara amin'izay angamba ô? Ase. Toa i Misa. Humm, i Misa. Dia vitanao no nitondra an-keriny ahy ohatr'izao? Misa a! Aza mampime Ramatoa Harisoa a! Tsy Misa Misa anao izany aho fa ity ny anarako, zanaky ny patron ambadinao aho. Le tovovavy nianatra tany France kanefa azonao ambongadiny le olona nantenako ho vady. Inona daholo re izany zavatra lazainao izany e? Izany izy Tsisy izany azoko e! nge izany na dia kely aza e! Izany koa ve dia tsy mazava aminao e? Paty hoa no tena anarako. Ary ny azonao ambongadiny an, le olona saika nantenako ho vadiko rehefa miverina avy any France aho. Tsy izy izany fa Johary. An? Efa mifanaraka tsara ny ray aman-dreninay fa hampifanambady anay rehefa miverina aho. Kanefa dia nahodinkodinao ny lohany. Dia niantefa taminao ny fitiavana e! Oh, ka fa izay vao mitamberina ato an-tsaiko fa ity ilay sipa nifanena tamiko teo am-bavahady tamin'izaho nitady an'i Johary tany an-tranony iny, tamin'izay kilasy famaranana. Tsaroako tsara fa naterin'i Ramatoa renin'i Johary izy tamin'izany ary niafina tamiko ery. Zara raha izay namaly ny fiarahabako. Dia mbola ity vehivavy ity koa ilay nanara-dia sy nanara-maso anay tany Tamatave ireny. Toa tsy mahateny ianao ramatoa ity a! Ka tsy hitako anie izay havaly anao e! Tsy nisy fahadisoako akory na dia ny nanambady an'i Johary. Tsisy fahadisoanao e! Nefa dia ianao no fositra lehibe nahatonga ny fijaliako ohatr'izao. Mba hainao moa fa torana mihitsy an-tanan-dafy na eny fa natao mariage ianao sy Johary an! Eny e! Tsy fantatrao izany fa mbola aretina mikikana hatramin'izao izany. Ampy izay! Tsy hanaiky intsony aho fa tsy maintsy anà Johary. Na tsisy tompony tsika sy ianao. An! Ho vonoinao izany ny vadiko? Tapitra androany ny maha vadinao azy e! Vadiko aho vadiko. Ntso. Mifona re e! Aza atao an'izany izay. Tratrako ihany ity le tomobile fa io aloha io ary aleo ampanarahana azy any amin'izay lalana alehany foana amin'izay e! Arahana mihitsy ireto. Fa ohatran'ny mankany amin'ny lalana mivoaka ny tanàna ange izy izany e! Misy tomobile manaraka anie izay izany e! Ohatran'ny hoe tomobile an'i Johary iny manaraka iny. Ô ry Bazy a! Madame. Manaraka antsika eo aoriana ao ny tomobile an'i Johary ka ampitahora mitifitra dia amin'izay tsika tsy tratrany e! Aza kendrena mety hahafaty azy fotsiny fa mbola ilaiko izy. Ok. Haingana e! Tonga dia asio amin'izao! Ok. Oay leity e! Tena mitifitra izy izany a! Aa! Aleo aloha avilivily ohatran'izao mihitsy ny tomobile mba tsy hahavoa ahy. Zao. Ary tsy maintsy mamaly tifitra avy eto koa aho fa mba manana basy koa aho e! Zany ary loha tatazo e! Aleo tsy kendrena ny pneu fa sao dia hanao accident eo ka hahafaty an'zareo miaraka amin'ny vadiko eo. Sady bevohoka iny. Io bandy mitifitra maka ity io rangahy no aleo kendrena tsara a! Inona elah ry e! Tonga hanavotra ahy izany ny vadiko. Andriamanitro ô, arovy izahay amin'izao loza mahazo anay izao. Tandrema tsara fa ohatran'ny tafiditra anie izany bala izany ry Bazy e! Tandrema hoa! Quel ety e! Tena voa teo amin'ny lohany mihitsy ity. Izay ary ilay efa nahapoiziko. Andriamanitro ô! Toa ny tsy raharaha maty ilay iray marina. Tsy rariny kosa izao ry Johary a! Novonoinao ny namako a! Huh! Ary toa mbola mamaly mitifitra tsy ankijanona foana anie izy e! Tena efa tsy mitsitsy intsony fa aleo mba hamaly tifitra eto koa aho ka! Aleo kendrena ny pneu mba hiverenany fa tsy. Ohatry fa toa paty indray io mamaly tifitra mivoaka ny tomobile io e! Hein! Dia ahoana ny atao? Efa ny fofony haiko angamba ikala zany a! Oay letia e! Tena voa zany pneu zany! Shh! Tsy mety mivily intsony ity! Oadray! Nefa misy camion be iny aloha iny! Aa! Aleo rangahy misaoty sao dia ho foaty eto aho! Tena aleo sokafana ity varavarana ity dia iny aho no lasa! Andriamanitro o! Toa accident ilay tomobile! Tsy vanona nareo! Tena tsy vanona! Dia sanatria ve ka maty eo ny vadiko e? Soa ihany fa tsy naninona aho teo, saika ratsy iny a! Ny tongotro no voadona kely tamin'ilay zany tsambikiny iny. Ary lasa aiza izy e? Aa, aleo rangahy manakana taxi dia arahana any foana izay alehany a! Sady ity misy taxi. Taxi! Taxi! Araho iny tomobile lasa aloha eo iny. Haingana e! Mafimafy ianao e! Haingana ianao fa sao dia taraiky tsika e! Iny fa nijanona dia iny fa taritarihan'ny miaraka amin'iny i Harisoa. Aleo koa izany mijanona eto izay. Ajanony eo ingahy chauffeur a, ajanony eo. Ein, dia misaotra anao a. Ohatray, saika hadinoko rangahy fa azafady e. Aty, ity ny saran-dalanao dia sy tazomy ho anao any ny ambiny fa maika a. Fa zao, raha tsy mampaninona anao a, dia afaka mbola miandry ao anao fa tsy maintsy mbola hiverina eo zahay. Hanavotra an'ilay vadiko vetivety mantsy aho aloha. Hay mety? Ok, zay ary e, rehefa avy eo zany. Arahako moramora avy ato aoriana aloha fa sao dia miafinafina ihany aho sao dia hitany. Ary telo zareo zany a! Paty a, dia misy lehilahy lava be mandrirotra an'i Harisoa iny aa! Mifona re e! Fa entinao aiza zany e? Tsisy mifona zany tsony eo e! Tsy maintsy fongoriko hiala amin'ity tany ity nareo mivady fa manorisory ahy. Mifona ho ahy e! Fa nahoana anefa izahay no ataonao an'izany e a? Zany ve dia tsy azonao e? Ianao no naka sy nangalatra ny anjara masoandroko. Le saika anjara masoandroko nefa vao maika mankarary ny foko amin'izao. Donc, fongoriko hiala amin'ny tany nareo an, dia milamina tsisy mpanelingelina tsony ny fiainako. Mazava? Andray akia. Mifona ho ahy e. Fa marina ve ty e? Zany neny ty mipetsopetsona. Ampangino io vavy io. Ary tifiro amin'izay letsy io vehivavy io ry lava fa manelingelina. Ao ok. Atsipazo any anaty hantsana any ny fatiny. Mifona re fa aza vonoina ahy e. Ataovy veloma ry ty ny tany ah. Sa mbola hanao vavaka farany? Oadray! Ary toa ambanan'ilay bandy io basy i Harisoa? Aa! Aleo rangahy tonga dia ny ahy no ataoko tonga aloha. Isa, roa, telo, iny elah! Zay! Nanandrify ny lohany mihitsy ny balako. Oay le ty e! Teo nisy nitifitra raha lava marina! Avy aiza izy teo e? Ambonin'ny tanana ry Paty a! Tena tifiriko ianao dia efa miteny aho zay a! Tsy misangy aho! Ramose Johary kely malalako. Malalanao avy aiza aho? Hitanao angaha ity basa tanako ity e? Vao mandingana kely eo io tongotrao io dia any amin'ny lohan'ny vadinao bevoka ity. Mazava? Agorobaka koa any ny bala fa dia efa miteny aho zay a! Johary a! Vonjeo a! Asa e! Ze ray tsika maty eto e! Na zana ny vady aman-janakao ry Johary a! Asa e! Dia inona re izany no ataoko e? Toa karazany tsitsitsy mihitsy ity paty ity a! Vonjeo aho Johary a! Angamba manao lohan-drongony mihitsy izy ity. Apetraho iny basinao iny fa tifiriko avy hatrany ity a! Isa! Johary a! Roa! Johary! Apetraho aloha izany ny basinao ry Johary a! Ao fa apetrako ity, ao fa apetrako ity. Mody hiondrika hametraka azy ity dia ho hitany eo tsara izay ho fikako amin'izay. Tsy maintsy hahita fika kely hamelezako azy aho fa andraso. Ao fa apetrako ity e, apetrako ity. Hay ve hendry be enao ty e! Dia mitodiha ary atsimo ary. Kay! Voa tsara teo amin'ny andriny. Johary, ary tao ny finoanao Misa? Tena maty! Ka ho lefa amin'ny fofon'ny ainao nge io e! An! Ary ndao tsika hiala teto haingana fa sao dia mbola misy namany sao dia mbola tonga tapaka eo. Andao! Fa ahoana izao ry Johary a? Inona no tao ambadik'izao rehetra rehetra izao fa tena tsisy mazava amiko. Mila fanazavana avy aminao aho. Aa, andao aloha hiala teto hoa fa tantaraiko anao rehefa any anaty tomobil a. Johary a. Reraka be anie ahy e. Aa, ela be izany fa mitazoma amiko dia mamindra moramora ka. Fa tsy manina ve aloha ny zanako ao an-kibonao ao an? Tsy haiko intsony. Eo fa mankany amin'ny hopitaly tsika e, ndao. Dia za akia no tao ambadik'ireny rehetra ireny a! Hay ve e! Izany hoe misy vola kely avy amin'ny mamanao miasa izany amin'io orinasa io dia tsy tia mamanao ho lasan'olon-kafa hisitraka izany fa nareo samy nareo ihany? Any ka i Paty zanaky ny mpiara-miasa amin'zareo no nataony izay hivadiany aminao? Tsy haiko intsony kay fa mety hoe ohatr'izany ngamba. Paty nge zanaka vavy tokan'ny patron e! Fa le Paty no tena tsy azoko ka! Hoe ahoana? Maninona no manaiky entina misangy ohatr'izany? Sa dia tena noho ny fitiavany anao tokoa no nahavitany an'ireny rehetra ireny? Paty ve? Mety hoe tena tia ahy tokoa izy fa raha ny amin'ireo ray aman-dreniny kosa, inona akory fa fitiavan-karena diso tafahoatra ny an'i zareo e! Satria nahoana ka? Ka satria samy misy volan'ny zareo miasa ao amin'io orinasa iasako io, eny fa na dia ny ampahany kely aza ny an'ireo ray aman-dreniko. Taty aoriana izany vao tena fantatro raha nanao fanadihadiana aho. Mitady hanodinkodim-bola ao ambadika anefa ny ray aman-drenin'i Patty. Kanefa arak'i mamanay tsara io fika ratsiny io ka izay no nandrisihany an'i Patty hiaraka amiko. Za anefa tsy mba rototra taminy mihitsy na dia nitambazana isan'andro isan'andro aza e! Dada moa dia tsy nankasitraka firy an'izany dia iny izy nanaiky nivadiantsika iny na dia nitsipaka azy mamanay. Tsy afa-nanoatra rehefa nanaiky dada e! Azokazoko ihany lesy fa mety tena tia anao tokoa nge Paty e! Matoa nahavita zavatra mamoafady ohatr'ireny. Ka na tena tia azy izy dia tsy mbola anjarako e! Ianao no sitrak'Andriamanitra ho vadiko. Marina akia izany vadiko a! Eny hoa! Na teo aza ilay lonilonimpitia dia tsy nataontsika hahafaty ilay afom-pitiavana izany. Mila maharesy fakam-panahy akia raha tena tia. Eny na dia nisy aza ny olana sedraina teo amin'ny fitiavana. Na eo aza ny rafozana mety hankahala dia mila mahazaka an'izany fa ho menatra eo foana zareo amin'ny farany, sa tsy izany? Izany mihitsy anie ho ahy e! Natolotry ny Malay Misaraka Group ho anareo teo ilay tantara indray mihaino, mitondra ny lohateny hoe Lonilony. Tantara nosoratan'i Aloky Defson. Tovo sy Ainasoa ary Mirainy namelona ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa, Tovo Andriambololona. Studio, Ny Prod. Lonilony. Ny fotoanan'ny tantara eto amin'ny rta.